Katsaka amin'ny fotoana rehetra. Raha ho an'i Liva dia efa nataony avokoa ny fitaterana amin'ny sarety na amin'ny alalan'ny bisikileta. Somary sahirana nanoloana ny fisian'ny fanaraha-maso ataon'ny mpitandro filaminana izy raha nanao fitaterana tamin'ny sarety ka naleony nampiasa bisikileta. I Vincent kosa indray dia mpitatitra entana eny amin'ny fiantsonan'ny taxi-brousse. Voatery nitaona olona amin'ny sarety ny tenany satria tsy afaka miasa noho ny fihobohany. Ny ataoko an, nanao sarety aloha, dia nasoron'ny zalahy le rivotra ana sarety dia nopainy aho, nasoron'le polisy a. Dia nasorony le rivotra sady nopainy aho zany hoe elah tsy mahazo ohatran'izao nefa mba fitadiavako vola mila mampody vady aman-janako. Za tsy tia mangalatra, tsy tia maka zavatr'olona fa mitady ny fahamarinana sady nasorony aho. Za ihany nasiany nanala an'le rivotra, asorony rivotra elah. Dia rehefa teo aho dia nindrana an'ity bisikileta ity indray aho mba hitondrako olona hamelomako ny vady aman-janako satria ny anahy aty daholo ny vady aman-janako. Tsy hitako izay natao. Amin'ny tsy midy ny piste dia farany lasa olona no entinay amin'izao. Resaka stantion izany, stantion ana tômôbila, stantion cinéma. Dia midy ireny dia tsisy karama dia farany ny anay mitarika sarety. Raha ny filazan'izy ireo dia efa zatra mandray fiara fitateram-bahoaka ny olona ka lasa mandeha sarety na bisikileta tsy andehanan-tongotra. Mahatratra 1000 ariary eo ny vola miditra amin'izy ireo raha efa betsaka ny mpandeha. Mahatody lavitra tokoa ireto mpitatitra ireto satria tonga hatrany Alakamisy Fenoarivo na koa Ambatofotsy izy ireny. Io aloha zany samy manana ny toe-tsaina ndray le olona e. Misy le olona reraka amin'ny tongotra dia mandeha sarety le olona. Aa satria le sasany manko zatra eto amin'ny ville fa zatra olona eto olona eto amin'ny ville ihany dia tsy maintsy inona izy teo. Ny tiako hotenenina zany zatra mandeha bus izy. Dia rehefa mandeha bus dia efa tsy misy ny bus dia vao mandeha tongotra dia tsy tia matavy dia aleny mandeha sarety aloha. Manao Ambatofotsy aho, Arivo inona moa Alakamisy, ohatr'izay no ataoko. Hatory 6 zao zao, hatory 6 vitako tamin'ny 4 maraina ny alina. Arakaraka an'le olona zany, arakaraka an'le olona hoe ohatra hoe raha mahita tory 10 aho zany dia mba manana 1000. Ohatra hoe rehefa le tena tsisy dia na 2000 izany dia sorako an'Andriamanitra satria tsika mbola miady amin'ny coronavirus. Misy fa raha vao tonga eo akaikiny eo fotsiny dia tonga dia miala zay, miala le olona dia entinay amin'izao le inona izy teo, entinay amin'izao zany le sarety dia analoha any dia mitaingina indray le olona. Raha ho an'i Charline izao dia avy niantsena teo Anosibe izy izao hitodi-doha any Ankadimbahoaka izao. Tsy mahasolo taxi-be ny bisikileta hoy izy saingy tsy maintsy miaina amin'ny zava-misy. Tsy mahavaly le tsy fisiana bus zany le fandehanana an'ity fa noho ny zava-misy dia tsy maintsy mandeha amin'izay. Avy eny Ankadimbahoaka le andeha le tsena tety Anosibe dia andeha hiverina hody. Tsy dia mety aloha ny tena marina fa zany hoe zay ny zava-misy dia tsy maintsy miaina amin'izay. Ety ambony iny miambina anah. Io no miaro anah zany io. Ah. Io no miaro anah fa za ve tsy olombelona ve tsy atahotrako fa zany fahafatesana zany aloha aleoko aloha matin'ny tena hoe matin'ny aretina tsy zay hoe matin'ny haonanana fa le noana marary e.